Salamo faha-115. Andriamanitra ô, aza izahay, aza izahay no omena voninahitra, fa ny anaranao ihany, noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao. Nahoana ny jentilisa no manao hoe, Aiza ny Andriamaniny? Nefa any an-danitra Andriamanitsika, efa nanao izay sitrapony rehetra Izy. Volafotsy sy volamena ny sampin'ireny, asan-tanan'olona. Manam-bava izy fa tsy miteny, mana-maso izy fa tsy mahita, manan-tsofina izy fa tsy mandre, manan'orona izy fa tsy manimbolo, manan-tanana izy fa tsy mandray, manan-tongotra izy fa tsy mandeha, ary tsy mahaloa-peo ny tendany. Ho tahaka azy izay manao azy sy izay rehetra matoky azy. Ry Israely ô, matokia an'Andriamanitra. Heriny sy ampingany Izy. Ry taranak'i Arona ô, matokia an'Andriamanitra. Heriny sy ampingany Izy. Ianareo izay matahotra an'Andriamanitra, matokia an'Andriamanitra. Heriny sy ampingany Izy. Andriamanitra mahatsiaro ka mitahy antsika. Hitahy ny taranak'i Israely Izy. Hitahy ny taranak'i Arona Izy. Hotahiny izay matahotra an'Andriamanitra, na ny kely na ny lehibe. Andriamanitra anie hampitombo anareo, dia ianareo mbamin'ny zanakareo. Hitahy anareo anie Andriamanitra, Mpanao lanitra sy ny tany. Ny lanitra dia an'Andriamanitra, fa ny tany nomeny ho an'ny zanak'olombelona. Ny maty tsy mba hidera an'Andriamanitra. Na izay midina any amin'ny mangingina. Fa izahay hisaotra an'Andriamanitra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Aleloia!